Bijouterie Pantso manolotra anao ny logité. Miavaka foana miaraka amin'ny Chin vaovao matsiro sy mikarepoka aok'izany. Chin fonosana vaovao manolotra anao ny logité. Oay, toa laza mangirana sy malefaka tsara volondry. Natura sady manitra sy tanora lalandavako kindry a. Natura ihany kia. Vokatra Natura manolotra ho anao ny logité. Nettoie manolotra ho anao ny logité. Nettoie, liquide vaisselle misy hanitra mandarine, citron, pêche miel, ary pomme verte. Telma safidiky numéro 1 malagasy manolotra ho anao. talata fatelo amby folo ny volana novambra taona 2024 amin'ny fitora sasany mahirimitra vitso miarabanao tompo klasy tompoko vavy asaina mpanajana anaraka ny vaovao hatramin'ny farany. Olo-pirenena maro avy amina toerana maro samihafa no nijoro vavolombelona tamin'ny tsy fetezana sy alatra ary fanodinana voka-pifidianana ny ainan'izy ireo. Tapitra alina ny fandraisan'ny SRMV ny taratasy fitanana an-tsoratra isaky ny birao fandatsaham-bato raha tara izany dia tsy azo raisiny intsony izany. Nahitana grenady maromaro nilevina tao ambany tany teny amin'ny tokotanin'ny komina Ambohidratrimo Ankiziny Lalao ny tsipona Potoby no nahita izany. Nanaiky ny sazy ny FIFA izay nandravana ny komity mpitantana ny FMF ny voalohany Doda Andriamiasasoa. Any ivelany dia tafakatra 220 ireo namony ainy tamin'ilay dory tanety izay nitarika fahamaizana tanàna sy fiara tany Californie. Falitafaraka aminao hatrany ary dia asaina ianao anaraka ny logité hatramin'ny farany. Tsika iara ijery avy hatrany sy iara anaraka ireo vaovao nisongadina ao anaty alahona. Vibrez au rythme des couleurs Orlac. Trouvez Orlac partout à Madagascar. Ny lokon'ny vaovao miaraka amin'ny Orlac. Ny vaovao makasika ny fifidianana miampotra tsikelikely ny zava-nisy marina ny ainany ankamaroany vahoaka malagasy ny aloha sy nandritra ny fandatsaham-bato ary nandritra ny fanisam-bato. Mpifidy sy olo-pirenena vitsivitsy no nisary nijoro vavolombelona tamin'izay niainany tao anatin'ny Facebook izay hoentiny Andrilalaina Andriamasy Stefan Rakotomalala. Nanomboka tamin'ny fizarana kara-pifidianana no efa nahitan'ireto olo-pirenena ireto izay monina any amin'ny boriboritany faharoa ny fidy teny amin'ny CEG Ambohipo tsy fetezana. Maty agnaty masaka fifidianana fa le karata fa tsy maty sy mahazo. Zany fa le tsy nahazo dia tsy mahazo. Ao zany ny tena zavatra mampalahelo an'ilay fifidianana vao hoe hanomboka ilay fifidianana dia karatsy ilay olona efa maty 5 taona ny feno ao amin'ny fokotany dia manantona fokotany ianao a tsisy resaka ilay izy tsisy nininina. Mbola nafisiny ireo olo-pirenena ihany koa ny zava-nisy nandritra ny fotoana nandatsaham-bato dia ny fampiasana ilay fitaovam-panoratana nentina namariana ny kandida nofidiany. Misy fotoana efa mifidy ny sasany amin'ny marqueur, sasany amin'ny stylo. Tsy fantatra hoe iza zany ny tena marina hoe amin'ny marqueur sa amin'ny stylo. Mijery nefa izay fanisam-bato stylo daholo ny hitana fa tsisy marqueur ataona ny ray azy. Dia izay zany mba angatahanay amin'ny antsoavo amin'ny fitondrana ambony mba hijery akaiky an'izao toezara zao. Le izy ve zany marqueur sa stylo ny tena ampiasaina amin'ilay izy fa ny izay nanao stylo tany aminay zany dia vatomaty daholo. Dia mangataka amin'ny seny zany hoe iza le tena manakery le marqueur sa le stylo. Hatramin'ny fanisam-bato dia mbola natsikaritra tsy fitezan-javatra maromaro izay tompakady efa nomanina nentina anodinany safidim-bahoaka izy ireo. Nandeha teny amin'ny bureau de vote zay eo amin'ny EPP Andavamamba. Rehefa tonga tao amin'ny bureau de vote Andavamamba zay dia nijery sy nanara-maso ny fomba fanisam-bato sy ny isam-bato azo ao amin'izany bureau de vote izany. Tsy karitra nefa fa rehefa nienzo zay dia nisy ny zavatra izay tsy mety ataony tao amin'ny bureau de vote. Tao amin'ny bureau de vote numéro 3 zay no mandeha ary nisy tao ny fanisam-bato nisy numéro 12
inefatra nanonona numéro 12 ny tao amin'ny fanisambato nefa tsy nisoratany zany ny afiny zay tao amin'ny fanisambato numéro 4 ohatr'izay ihany ny zavatra nisy tao amin'ny numéro 4 tsy nitononina sasany natao vato fotsy ny sasany moa tonga dia mioraka ny olona tsy mahita ny atyarina fa mioraka ny eo aloha dia tonga dia tsy hita zany le izy vato maty daholo fa misy a zavatra mikonokonoina ary organise tao anatin'iny fanisambato iny izay a andian'olona napetraka teo aloha mioraka rehefa hotononina ny vato dikan'izay tsisy mahita ny anyarina fa takony mangataka zany zay a mba ho verifiena ny bulletin unique raha ny correspondre amin'ny isambato lasainy CNU. Ny bureau de vote nijerevako ny valim-pifidianana atao amin'ny EPP Manarintsoa ny zavatra hita tao nefa dia zao zavatra jerena le tsy normal satria misy a numéro hafa ny tonon'le mpanonona nefana numéro hafa no misy an'le cocher ny sasany kosa ohatra ny candidat tabera zay no misoratra eo amin'le cocher an'le bulletin nefa nataony zareo vato fotsy ka tsy hoe avy amin'ny alalan'iza iza na ame alalany hoe ara-dalàna ve zany zavatra izany noreo rehetra ireo sy izay mety ho tsy fetezana na halabato tsotro zao nefa tsy mbola voapirofo hatramin'izao dia manao antsoavy ny fikambanana mbalam-bahoaka mba handraisany fitsarana avy lampanondrenana andraikitra ary koa ny akaran'ny raharaha eny anivon'ny fitsarana mihitsy mangataka zay a fandraisana andraikitry ny ACC satria ny CNI efa milaza fa tsy afaka mamono vato fangatany faharoa dia mangataka fotram-panjakana zay sy mangataka ny solotenan'ny candidat mba hitory penal am'izay satria atran'izay isin'ny fifidianana teto dia tsy mbola nisy olona nigadra to anatin'ny fifidianana na dia manao osoka ary ka mangataka zay mba ho atao penal am'izay satria trahison na peuple io ataon'ny candidat sasany io ka raha voapirofo ka voamarina io a dia tokony toy any amin'ny penal ny raharaha afatarina iza marina ny diso iza marina natsikaritra tsy fetezana teo amin'ny taratasy-ndatsabato ihany koa ny solotena sy ny vahoaka maro samihafa isan'izany ny any voka-pifidianana tokony andresen'ny candidat lahara fadimyroapolo nitondra fanazavana mikasika izay araka izany ny CNI tamin'ity androany ity nambarany fa tsy tompon'andraikitra amin'ny valim-pifidianana mivoaka eny anivon'ny internet izy ireo tsara hatrany kosa hoy izy ny manantona hatrany ny CNI raha misy mampiaya ary miaraka amin'ny pirofo mazavatsara nampatsiahy ihany koa ny CNI fa tapitra alina ny fandraisan'ny SRMV ireo vato eny anivon'ny birao fandatsaham-bato ndao arahana avy hatrany ny mikasika izay misy amin'ireo candidat sasany no tsy mankasitraka ny vato azon'izy ireo raha ho an'ito amin'ny EPP Vohiboly ity izao dia aotra ny vato azon'ny candidat numéro 25 ary niakatra ambony kosa ny an'ny candidat 24 raha jerena ihany koa nyto amin'ny EPP tao Ambolo eto amin'ny renivohitra Antananarivo ihany dia aotra hatrany ny vato azon'ny candidat numéro 25 tranga izay anisany hotsipahan'ity candidat ity ary nanambarany fa nifamadika tamin'ny candidat numéro 24 sy ny 21 ny vato azony malon'izay dia nanambara ny CNI fa tsy tompon'andraikitra amin'ny vaovao miely amin'ny tambazotra tserasera izy ireo raha manana pirofo kosa ny candidat tsirairay avy dia vonany anamarina ary anitsy izany ny CNI tsy ho azo eritreretina mihitsy zany hoe raha ohatra ka misy hafa ny voasoratra tato amin'ny PV ny vato ny ato ny lasa ny ato dia tonga dia hita avy hatrany amin'ilay feuille de dépouillement izy zany dia tonga dia zay ilay antsoina hoe anomalie ka rehefa mitranga izay anomalie zay a dia manao ny fampitahana rehetra zay a dia hita eo ihany ny marina dia atao ny fanitsiana araka izay azo atao tsara ny manamarina fa tapitra alina tamin'ny 12 ora ny fandraisan'ny voametra manisa vato na ny SRMV ireo antota taratasy miainga avy amin'ireo birao fandatsaham-bato isan-tsokajiny raha nisy zany ny tsy tonga tany amin'ny SRMV hal farany tamin'ny 12 alina dia efa sokajiana toy ny tsy nisy ny fifidianana ka manao ny antsoina hoe procès verbal de carence ny SRMV vitsy zay dia amin'izao androany zao indray zany fa 3 ambin'ny folo ny volana novambra dia tokony efa vita tanteraka ny asan'ny SRMV ary tokony efa iainga hatramin'ny 12 alina androany indray zany ny fara fotoana
tokony hiaingandry zareo any amin'ny distrika misy azy avy ka anaterany ny vokatra eto amin'ny seni. Efa manenjika ny isa tokony hotratrarina kosa ny seni amin'izao fotoana izao nambarany fa hotratra mialohan'ny 20 novambra izay feom-potoana farany amoana ny valim-pividianana vonjimaika ny vokatra tsy ofisialy. Etsy ankilany araka ny fanambarana ihany koa dia nisintaka eny Ivonseny tsy hanaramaso intsony ny fikirakirana fanisambato ary tsy afaka manamarina voka-pividianana voakanseny intsony ihany koa ny solotenan'ny kandida laharana 17 fa amin'izay fividianana izay hatrany fa nitsakisana ny asany fanaovan-gazety ary fa manandalitra sy famitaam-bahoaka izay no nitrangany ny fihetsiky mpiasa amin'ny fahitalavitra iray teny amin'ny fobe-toeran'ny kandida Erazana Romampianina omaly. Navadiky ny mpiasan'io fahitalavitra pomban'ny Andry Rajoelina io ora-raha politika tanteraka ilay barofo sy fanisakitsahana ny Satamfe ny toerana misy ny kandida iray nataon'izy ireo omaly teny Andraharo raha iverenana ny zava-nitranga tsy nisy nampiantso mpanao gazety tsy nisy fanambarana natao teny an-toerana tsy nisy afa-tsy ny fivoriana anatiny atao amin'ny toerana manokana tsy atrehan'ny rehetra tahaka ny fanao amin'ny QG ny kandida rehetra no natao teny an-toerana tamin'io andro io tsy nanaiky ny fandaminana sy ny famoahana azy ireo ampilaminana natao teny an-toerana nefa ireo nilaza ho mpanao gazety tonga teny an-toerana. Mbola mila toezana ny fanadiovana ny tontolo ny asa fanaovan-gazety. Mbola misy milaza fa mpanao gazety na manao fahotana mahafaty mihoatra lavitra noho ireo mpisandoka ho mpanao gazety. Farafahakeliny ny fahaiza-manao andrasana amin'ny mpanao gazety na inona fironana politika toanana na inona orinasa iasana, ny filazana ny zava-nisy araka ny zava-nitranga marina. Eo ihany koa ny fanajana ny farafahakeliny amin'ny fahalalam-pomba eny amin'ny fiarahamonina dia ny fanajana ny zo sy ny fahalalan'ny hafa. Fivorina ara-stratéjika tsy nanasana mpanao gazety na dia iray aza no nitranga teny amin'ny foibe toerany kandida Erazana Romampianina teny Andraharo. Efa fanao eny izany tahaka ny any amin'ny QG rehetra. Izany hoe tsy conférence de presse, tsy point de presse, fivorina anatiny tsy niantsona mpanao gazety na iza. Toerana manokana fa tsy ankalamanjana no nanaovana izany ary izany foibe toerany fampelezan-kevitra izany dia misy fitsipika mife, misy miaramila mpiambina azy, tsy kianja filalaovam-baolina izany na toeram-pandihizana ka izay te hiditra dia afaka miditra fa tsy maintsy misy fanasana na fahazoana alalana vao afaka miditra amin'izany. Tahaka izany ny foibe toerany kandida mirotsaka ho fidiana rehetra maneran-tany. Tsy azo eritreretina akory ny hoe misy olona afaka makamaka sary sy midikiditra fotsiny amin'izao any amin'ny QG ny Marc Ravalomanana na Andry Rajoelina na kandida hafa amin'izao fotoam-pifidianana izao raha tsy nisy alalana. Izany anefa no nataony ireto mpiasa ny hiajo andriany anarivelo ireto, nanao lohamboto sy fomba ny mpandroba. Nanafiny fankatsara izy ireo rehefa hiditra ary tao anatiny vao namoaka izany. Efa nampahafantariny ireo mpiambina azy ireo fa tsy misy fivoriana ny antsona mpanao gazety tao ary tsy nisy nampiantso mpanao gazety noho izany tsy tokony ho antondiany ireto mpanao gazety ireto. Nefa dia nanao amboletra ary nilaza izy ireo fa mpanao gazety manao ny asany ka dia tsy maintsy manao izay tiany atao ao amin'ilay foibe toerany fampelezan-kevitra izay nisiny fivoriana io. Tsy hoe afo mirehatra nefa nitranga tao, tsy hoe tondra-drano ka hoe vaovao iombonany rehetra fa fivoriana tsy niantsona mpanao gazety toy ny hoe raha tokantrano tsy ilana aparitaka etsy sy eroa. Mananjo hiazona izany fivoriana izany ho tsy ambaratelo ireo mpivory. Mitovy amin'ny vahiny tsy nasaina ireto mpiasan'ny Kolo TV ireto noho izany. Misososo toy ny vinanto tsy narefosa ary manao fiaviny mpangalatra mirongo basy avy hatrany dia mivandravandra mampatahotra. Dia tena notarafina fotsiny ny toetra sy ny fomba lehiben'izy ireo dia ilay manao bodingerina sy amboletra noho ny fitiavan-tseza sy ny fitiavana tombotsoa. Efa malaza fa manala baraka ny tontolo ny asa fanaovan-gazety ny ataon'ny mpiasan'ny Andry Rajoelina sasany mampiditra ny resaka fanavakavaham-bolo-koditra na rasisma sy ny fanavakavahana fiaviana ao anaty ady hevitra politika. Vao maika manampitrotraka n'izany laza ratsy mamenatra izany ireo mpiasan'ny hiajo andriany anarivelo tonga sy nanangam-bozina tamin'ny fampisehoana toetra na jilolamboto ka any an-tokotany sy any an-tranon'olona no milaza fa tompo-tanàna. Na ny polisy aza tsy afaka miditra kery ny any an-tranon'olona raha tsy mahazo alalana ary tsy hoe mpanao gazety dia afaka manao izay tiana atao any anaty propriété privée. Tsy zava-bahoaka na fananam-panjakana ny foibe toerany kandida ary maro ny fitaovana sy paikady sy fandaminana asa atao amin'izany ka mahatoerana saropady azy.
Enatra ho an'ny asa fanaovan-gazety ireny zava-mitranga omaly ireny ary nahitana fa mbola misy ny mpanao politika mampiasa ny mpanao gazety toy ny alika kely ny katarihana amin'ny manipulation politika tahaka ireny ny tranga omaly ireny. Mba hitenenandratsy ny adversera politika iray, ilaina niraka ireto mpiasa madinika ny kultive ireto anaonao foana tahaka ireny mihitsy no tena jiolamboto ka mahavery asina nyty asa fanaovan-gazety ity, ka iza moa no alain'izy ireo tahaka raha tsy ny lehibe ny ihany hoy ny mpitazana. Tsy vitany hoe nanova tanteraka ny zava-nisy izy ireo omaly ka namitaka ireo mpijery fahita lavitra ary namahandalitra sy namahana vaovao diso azy ireo, fa niezaka nanararoatra na nanao récupération politika ihany koa ary vao maika ny fanadiova-tena nataon'izy ireo nanapirofo fa naniraka olona itsikilo izy ireo fa tsy naniraka mpanao gazety anao ny asany. Mpandainga sy mpamadidresaka ary tsy mendrika ny antsoina akory hoe mpanao gazety ny tahaka ireny. Raha mpanao gazety, mpanao fanadediana lalina na hoe journaliste d'investigation na nikaroka ny votoatin'ny vaovao karohana tao anatin'ny mangingina, nikaroka loharanom-baovao maro, raha izay no tena tanjona. Efa nisy namoaka raha teo ilay SMS ny fampiantsoany ny tompon'andraikitra ny Vorotao, saingy sady tsy ampitra ekefa no saribakoly fa tsy mpanao gazety no nirahany, ka ireny ny afara tamin'ny fidirana kely ny tany amin'ny tokotanin'olona tahaka ireny. Tsy vitan'izany fa rehefa nasainy mpiambina nivoaka izy ireo dia avava tahaka ny gisalahy omaketsaka izy nangalatra indray no avava. Ny tokona tsy nety nivoaka mihitsy aza moa rehefa avy nitabataba na mpiantso ny lehibeny sy ireo mpanao gazety hafa mitovy firehana taminy ary niezaka nilaza fa hoe hiarany tsirariny. Omaly vao nisy hoe ny mpangalatra tratra tao an-tranon'olona indray no niantso polisy. Ny mpanao politika mangalatra matetika no mihevitena fa afaka manao izay tiany, tahaka ny ataon'ny sasany manitsakitsaka ny safidim-bahoaka amin'izao fotoana izao. Dia nombo miosy izy ity, izay alehany eo aloha no arahiny atao riana, tsy mahagaga raha ireny no fihetsika sy ny fanadiova-tenany avy eo. Tapitra ny alahionina dokam-barotra dia anaraka ny toy ny vaovao indraisika.